korebi moa fahainareo tamin'ny aino manjery angamba fa fomba anakay izy io finazamin'olona azy moa dia fomba mahagaga méthode magique sisisa fomba niforoana efa telopolo taona lasa zay mba hatonga ny zanaky ny malagasy fa mahay indrindra eran-tany zany hoe tanjona zany a nankizy farany tsy mahay indrindra ary izy mety milahatra fahafitopolo izy eo an-dakilasy mety milahatra faharoa efapolo mety milahatra fahadimapolo dia nitanjona anay manosika azy ho major manosika azy ho mahay indrindra naiza toerana misy azy manomboka hatrany amin'ny classe de 4e mandra-pahatonga ny doctorat d'état ary rehefa mandalo baccalauréat zay série rehetra ataony na D1 na droit na gestion na économie rehefa université sy sekoly lehibe teto Madagasikara zany dia efa nanandramanay an'izy tanjona anay mamoaka ndraiky izy ho major raha tiany ny anjaranay zany dia manome azy méthode karazana méthode enina fa raha ohatra ka mahay mampiasa ray amin'ny méthode io izy dia azo dominer ny classe manontolo zay zavatra zay zany no ankalazainy androany dia sorana amin'ny fahatongavanareo sorana ihany koa ny ray aman-dreny lehibe solitenan'ny région solitenan'ny région sorana ihany koa ray aman-dreny be zay manome anay malalaka ny fotoana ity zany sy conférence ataonareo ariva zany manomboka telo dia misy conférence débat karazana adievitra zany izy io fifanazavana io satria problème ny fianaratsy zany fianaratsy raha maheno hoe olona farany tsy mahay lasa mahay be dia mieritreritra magie Tanarivo zao misy raha mantoana akay tsy manana fa tsy hoe mifanoko adiny dimy sasany dia nahazo mention très bien dia mandrian'izay fianaratsy dia hoe resaka magie daholo zany tena mizao olona tonga eto zao hanasika n'ity fampisehoana momban'ny colibri ity ary sy tena zareo amin'ny sedrareo dia ny tenilay voalohany dia misaotra anareo amin'ny colibri misaotra ny nga professeur zay nandany andro sy nandany rondoa mba hampivoaka ny méthode colibri ity mba hahaizan'ny zaza malagasy dia nitanjona tokoa moako zao dia sika andara-pandrosoana ity dia nitanjona dia mba hoe mba hay mitovy amin'jareo amerikana sy japonais sy frantsay ireny sika mba indray andro mba hay amorona automobile koa amorona avion zay avion misy amin'ny zato taona le izy aty ambany aty nefa tafakatra any ambony any zay nitanjona ka dia fisaorana be dia be ny anareo nanontany ny anina mateo misy professeur hoe mba misy relève izy ty dia eny ozy dia saorina be dia be koa inareo mpianatra eny amin'ny anjery manontolo zay miara-miasa amin'ny professeur ato mba hanao le relève raha sendraka indray andro ka lasa retraite professeur mbolana maromaro no namananay azy ary tanteraka somatany zany avetriny fisaorana ny avondrindra zay tokony fandaharana manaraka an'izay dia fisaorana antsika rehetra zay nafoy fotoana fantatray ny adidy sy andraikitra eo am-pilatananareo fantatray ny avesatry ny adidy sy ny zavatra rehetra zay saninareo nefa dia nafoy fotoanareo namonjy an'ity fotoana ity feno telopolo taona katroka maromaro ilay koa mahelikely ny namoronana ny colibri zany hoe somary mihoatra kely ray taontsika satria tao anatin'ny crise sika tao anatin'ny crise zany ny tamin'ny heritaona dia nieritreritra zay hoe aloha himotra kely heritaona izy mba hatsara ihany fandaminana ka dia izay zany no tiana marina mialoha sao dia mety gagy nareo hoe tao anaty amin'ny valopolo ny fanomboana aty amin'ny efatra amin'ny valopolo voanatrona zay manaraka an'izay dia nanasa olona maventy iray zay neveanay fa atsara ny fandrindrana ny programmatsika dia Andriamantoa Rakotobe zay filohan'ny havatsa UPM eto Fianaratsoa zany moa dia fikambanan'ny mpanohatra malagasy efa ela no fankalanay sy ny fandraisanay ary miverika fa tsara mihitsy raha izy zany ny mandrindra ny resaka rehetra zay atao eto mba hatsaratsara koa ny fanankalozakevitra satria mieritreritra zay tsy zay reny ny tokony fitenenana fa ianareo tsirairay avy dia mety hanana anjara fitenenana noho ny avesatra ty zavatra irahantsika amin'ny tantan'ity angambany tsy hoe olo maventy fa manana andragitra tsotra dia ny apita fahalalana ho antsika rehetrarehetra amin'ny alalan'izay talenta men'Andriamanitra dia ny fanoratana zany
na ny tonkalo na ny andram-pamakafakana na ny fandratana sombo tantara tantara fironina. Raha ho fahitako fofo zany a ny lasa ny koreria dia azo tsona ny teny tahaka zao nofinofy tamin'izaho mbola nianatra mbola kely teto fianarantsoa nianatra tery amin'ny sekoly rembony tery tamin'izay raha bosy antenitenina ny filazana an'izy ranjavola tatriorina ary amin'ny fotoana zao izy a sekoly mbola manana ny lazany ihany eto fianarantsoa nofinofy san'izay fotoana izay a ny mba voalohany foana ao an-dakilasy tena zay misy ny zavatra netreretika mba voalohany foana hatranetranetsany kanjo nanana olana lehibe a satria misy fifampelonana zany tao amin'ny fianakaviana dia misy zavatra tsy mety nataon'olona lasa isan'ny disitra atao an-dakilasy voadobla foana dia nanily hoe ahoana ary mivaolana amin'izany disitra zany voadobla foana dia nisy olona ndray saika hitondra vaolana angamba nieritreretiny niasa tolaka amin'ny sambomaty amin'izay dada misy mamanay dia tonga tao tokantrano dada misy mamanay ny olana anakay milaza hoe izy io ny manana zavatra anankiray izay tena mety ka raha ampisotroina ny zavatra io izay rehetrarehetra zay sivinyanada dia lasa mahay daholo tsy adimoreny anaran'io zavatra io zany raha ny zavatra zay ny raha ny zavatra anaty tavao-zay dia roboko zay menadaro satria samy teo voalohany dia niana ohatrany amin'ny dimy sasany maraina ny andeha lalana 4 kilometra nampisotroina ny zavatra io azany na nytany voalohany ilaza ina zavatra tiana atao zava teo dokotera dia aoatra izy elahy misotro voalohany dia nisotro an'io tapitra nisotro an'io zay tsara nisy lasa voalohany ary vo mainka andray midobla rehefa dia ahoana ihany a ty zavatra io a tonga tany amin'ny université indray mbola misy olana hafa ndray koa mba tsy teredobla fa dia tena tsy menatra nilaza aminareo fa sasatra ny redobla manao droit redouble manao gestion redouble la ny fito taona tena amin'ny université redouble foana redouble foana dia ina aloha ny vahaolana ary tsy za rery io a fa nisy namana hafa koa ty namany ty ndray la ny 10 taona manao droit redouble la ny session manao gestion redouble manao économie redouble fa ny 10 taona izy a tsy mbola tafavoaka ny université faran'izy dia leo nasain'olona namana dia nanao arozazy izy arozazy fahafolo taona ny université nefa izy mbola tsy tafavoaka dia teo aho zany nieritreretra hoe tsy lasy ty fa hoe tadiavana vaholana dia miresaka tamin'ny mpampianatra anakay mahay be a dia hoy izy mpampianatra manakay mba zareo méthode misy fa tena tsy tafavoaka mihitsy ty dia zao mivavandrareo zay izy tsy mizara méthode tsy akizara méthode aty université fa mitiaroa raha ohatra mba tia hita dia fanina kely hoe tsy afeniko anareo tao anatry am'izay za zany tsy terola tso nefa mandrosorosy taona ihany nefa ny olona tsy mety mizara méthode dia nanao voady a hijanona 7 taona aloha a tsy hianatra aloha fa hikariko a méthode aloha nataoko ka tadiafo daholo inona ny méthode tena raitra indrindra frantsa Canada États-Unis sisa mikaroko izy dia efa hitako ny méthode aminareo zay tsy dia manana firy a dia tapa-kevitra amin'izay a nandrafitra méthode anankiray dia nampitondraiko hoe comment réussir après ses études dia nivoatra io méthode hitako io rehefa avy ao aparitako ho an'ny malagasy rehetra ka mitanjoko a zay malagasy mandray io méthode io naiza toerana misy azy manompoka hatramin'ny classe de 4e raha ilaina midina 8e 4e 3e seconde première terminale raha ny marimarina koa moako tany amin'ny université na nyboko azy zany io droit gestion économie PC agro médecine filière rehetrarehetra tanjona mamoaka akizy major de promotion disorako an'andriamanitra fa ny filière nalovako rehetra ny mpianatra rehetra nampianariko major de promotion na mention très honorable daholo dia rehefa nety izy tany université izy aho mety ve ty rapidinina kely terminale dia nijerenay terminale CD teto fianaratsoa tamin'ny 2002 nanandro ny voalohana voaka major ny fianaratsoa ny classe terminale nomenay méthode mbola méthode ray fotsiny aloha nomena tamin'io dia nidina indray seconde 3e mandraka tonga aty amin'ny classe de 4e dia zavatra isorako an'andriamanitra raha vo mandray an'le méthode ny mpianatra ka namampiasa ray amin'ny méthode zay mbola resantsika atsipiriny rehefa aveo mifanontany epetraka eo dia mpianatra major io
ary tsy somary azy mitso na mazana azy izy reko ohatra am'izay nareo tao ambositra mpianatra ny Saint-Emady dia resaky manoka andrio manao Saint-Emady mafy be Saint-Emady io matevina be lesona fa aloha ampianarina méthode aloha dia nampianariko méthode adiny ray dia izy io nisotranao be aramse fa zany major nanomboka classe nanomboka première année hatramin'ny 5e année ary tsy niredobla mihitsy an'le mandeha mety koa zany izy animseritry ny Saint-Emady dia classe rehetrarehetra moa zany atraty amin'ny classe de 4e fa ny olana hoa zany hoe fa milaza olana saty zany monsieur le président io ny olana hoa dia zafieloko mbola 6 taona sy 20 taona dia mitomany tatabe anaiko koa mpampianariko ribli dia tsy zakanareo ty hoa sao dia lasa silmenenareo tsy mety lasa mitarainy etsy aroa any dadabe reka dadabe Michel hoa mampianatra corribli milliard io dia izay tsy momeny ia mantsiany mamany hoe aloha metsika fa roa ihany aloha dia nomeko classe de 8e izy mba lany 6 taona sy 8 taona tam'izay meko méthode roa dia gagabe rehefa avy eo vita ny fanadina misy fanadina maromaro natao dia ona letsilotso fa zay minaran'ny tovolaky ona letsilotso fanadinina dimy ono natao landry mandeha fanadinina dimy avy hatrany dia naka CP6e mihoatra ny classe de 7e eny dadabe dia nanao alliance eny dadabe dia nanao concours nitra esthétique satana eny fanadinina dimy zany fanadinina eny ary dadabe mba misekolona ady zany mety tsara zany fa ny problemako tamin'ny zafikelyko reo zany tsy dia tiako loatra ndraiky izy mandihandiana io nefa dia voately ihany zany nanao an'izy dia efa mifanaraka zay tsy mahazo mandihana tsonareo fa indre mandeha ihany disaoka an'Andriamanitra ny résultat azony izy efatra mianadahy ny anakay tafavoaka voalohany tany taonana lauréateny BBC avec 14 de moyenne ny anakay milahatra fafitopolo ny premier trimestre classe terminale avy hatrany afaka tany laran'ny major miana amin'ny 7 de moyenne lasa 15 de moyenne dia ndroany Antananarivo moa tsy lazaina ntsony izy mralahy fa volana be satria nanovako fanambo isaky ny 20 hoany notanareo mralahy na fizika na matematika na lesona tsotra dia omeko ray alina meko 50 000 FMG raikitra very dadabe raikitra hoa tsy voaloko tsony le trosa am'izao zay mivoaka avy ao vaisodva dia ndraindray neny ambaina zao kely ny lazao kely dadabe fa tiaotikotsivy ny angatra mpampianatra fa tokony vaisodva fa nataony 1975 mety tamin'ny sehatra rehetra le izy zay zany fanomboa ny ankehitriny moa dia miara-miaritra tsika ny ankehitriny ny fanindrinay raha niona tamin'ny ministre Dieudonné Michel Razafy nandre tsy maniry tamin'ny 2002 dia zao ny tena natao tia méthode hitanao ty no méthode andrasan'ny gasy hatramin'izay satria izay ministère dia manao tokoa ny ministère ary tamin'ny heritaona dia mbola nisy tokony andraikitra technicien ny ministère milaza hoe izay dia tsy mahatafavoaka mihoatra ny 40% ny baccalauréat tsy tafavoaka mihoatra ny 40% efa manao stage ka manao rehetrarehetra io fa tsy tafavoaka kanefa kosa ny méthodesika andrana atao tany Antananarivo classe de 3e BBC 100%, terminale 100%, CEP tany Antsirabe 100%. Izay zany ny ankehitriny no avy moa zany dia tsy olaina aloha fa tsy araka olona rehetritsony satria ny teny ministra tamiko dia apartao eraky ny fivondronana folo am'zato dia zany monsieur le ministre tsy vitako za rery zany fa aleo tadiavana vahaolana dia ny vahaolana zany dia efa tokony aloha androany mamoka manao recrutement tanora misy enina menadahy zany manolonana eto mpianatra vao navita licence daholo lettre anglaise lettre française dia antanareo maninona lettre française satria le fampianarana ny teny frantsay ka raha tsy ankizy tena zatra miteny couramment ny teny frantsay zany dia mety sahirana ihany dia reo ny fanomboako zany hoe ankizy navita licence lettre française formeko tsikelikely dia manomboka miparitaka tanjonay voalohany indrindra ny district enina moa ny district atsika fianaratsoro nanetrany teny nanakay tany Antsirabe raha miseha 5 taona manao izao fipolo miampy roa dia ahoana ny relève raha mise somary taitra ihany ato amin'le fanontaniana dia ozy hoe angamba hoe iomana am'izay tsika satria tena marina zay satria tsy tiako mihitsy zany itondran'itya tsy tia ampanakarena fasana zany anrinany sao dia fasana indray lasa manakarena alohan'ny malagasy satria ny faniriko ny malagasy rehetrarehetra naiza misy azy
dia malagasy tsy resy mivahiny meko ohatranakay zay nareo nisy mpianatra anankiray miofana tao Tananarivo lasa tany frantsa dia nampiseho'ny frantsay ny ara-tsim-panahiny tsisy nanome kahiny ankizy tararay volany fotsiny ankizy a dia zao miteny ankizy c'est une négresse izy faut pas lui prêter nos cahiers zaza mainty io zaza mena cahier dia saokan'Andriamanitra fa tsara ofana ny ankizy nampiasainy amin'ny atsipriny le méthoditsika gaga be le ankizy rehefa miteny les profs teny les profs je m'excuse de faire une discrimination car c'est la première fois que je viens ici. Voici la meilleure note et je demande à mademoiselle Fanza Malala de se lever. Les Azamaïti, nous voulons la famille à Paris, ils ont le jour. Vous connaissez, et j'ai fait notre succès, oui. Malagasy Mahai, Malagasy Makena, Malagasy Henry, Arajatori, Malagasy Malakarena. Mais la signe, nous n'avons pas piano, ça peut être, tu pas piano, pas piano, je n'ai pas mis hoe le rangahy iny nge ka inspecteur ampinapy zay iena ny tsy foaniny aty amin'ny fampianarana dia tsy samiverina ntsony a raha tsy fotoana tsoreny zay zany a mbola misy olana lehibe mihitsy amitsika samysika misy tenenatsika tsy mainsy biky misy dia manao tokony fampizarana zany le asa ia teto fianaratsoa nampianatra tao amin'ny lycée tsy fantatra raha misy mpampianatra lycée fa nalasa mpampianatra ihany zany 2003 amin'ny mpianatra folo miofa natao amiko classe de première ny camarone nanao rubrique za zany tsy nalala manao rubrique classe de première fa afaka daholo izy rehetra fa tsy akizy anankiray ihany iny ny zavatra antrano nareo tsy navelandrareo niditra tamin'ny lycée tsy mandeha dia tozako ihany zany fanazavana le olana lehibe misy zany tany Masobe 2002 zany tonga tamin'ny voalohany taloha kely no sokatra ny sekoly terminal tamin'ny 1989 teo tsisy afaka baka tamin'izay nanankiray areritaona tamin'ny nandalo a marina fa mbola tsy amin'ny profo roa tao fa natao ny formation akizy telo redoublant ary 3% afaka daholo nefa ny profo mbola tsy ampy a mbola ifampitadiavana ny cahier photocopiena mety nandalo fa ny olana dia misy mpampianatra anankiray nyteny hoe azavela hiditra ty tsony lerangany dia za moa tsy te adanan'olona dia tsy nakantsony a tamin'ny fandriny faly daholo ankizy terminal hoe tena tonga ty ny korébri fa zay tsy mba manana fotoana andehanana Tananarivo sady tsy manana satria embareo fa ny ankizy miformena tamin'ny Tananarivo lasa tamin'ny Chine dia lasa tamin'ny URSS daholo dia ny olana dia zao misy mpampianatra mihitsy ny teny tamin'ny mpianana zay rehetra manao korébri dia avy hatrany dia hoanay daholo roanay daholo tsy fantatra aloha zay fa ifanavezany mandoka mpianatra tataka zany dia nisy mpianatra anankiray sady misetra ny olana io avy hatrany izy dia lazo hoe za aloha korébri zay ataonareo dia ataonareo io ankizy io tsy nampoisy fa ay ankizy 5 de moyenne en français ary 6 de moyenne en anglais voaka ny résultat ny examen blanc io ankizy io 16 de moyenne en anglais ary 15 de moyenne en français satria voarainy le zavatra napetrakay sy nonomerainy ao anatin'ny fampianarana io matsy zay matokany hoe tena misy resaka diabolika be ao anatin'ny zavatra io satria le ankizy farany tsy mahay miteny anglisy ro volana orinany indray miteny any raha misay ok zay fa raisy ny profy ihany teny anglisy ao amina klasy ao dia zavatra nitranga tany fandriana zany a dia zay ny zavatra nitranga hoe ny mpampianatra indray nametraka olona fa isoraka an'Andriamanitra fa zay mpianatra sa nisetra io afaka baka daholo ary anisan'ny nazo maina tsara tamin'ny bakalorea ny fanontaniana manaraka ny mahakasika ny miaina amin'izay famelabelarana fohifohy zay hoe nandritra an'izay fotoana ataontsika hoe telopolo taona teo eo zay inona ny sozokevitra entinao ahafahana manatsara ny raha-mpampianarana misy eto Madagasikara mbola manana fanantenana ve anao fa afaka nyo fitaovana anankiray hoekeny ny be sy ny maro ty korébri ty miainga avy any ambony ka mipaka hatrity fotony eto tena mbola manana fanantenana mihitsy a satria hatramin'izao zany a araky ny voalazako teo ny ministera dia manao zay fara azony atao anatsarana ny résultat io nefa dio mivokatra midy ary za raha mivoaka le résultat teo 33%, 38% tana dia za tsy gaga